Miarahaba antsika rehetra rehetra tratry ny asaramanitra amin'izao 26 jona izao. Tadidintsika angamba ny fankalazana izany 26 jona izany tany Madagasikara dia nofon-kena ny tam-pihavanana, hena henomby ritra, brochette farcie, matso eo Mahamasina izay manamarika ny volana jona iray manontolo ary ny harendrina rehefa hariva. Izay ny atao hoe fankalazana ny fetim-pirenena. Fa saingy tsy ho fankalazana fotsiny ihany izany satria efa 60 taona miankiray isika izao ka ao anatin'izany 61 taona izany tokony ho matotra i Madagasikara. Ao anatin'izay famatorana izay ve ny firenentsika? Inona izany no ataontsika? Mila fiovana isika. Mila fiovana ao anatin'ny fanaovana ny politika, mila fiovana ao anatin'ny toe-tsaina sy ny tamberin'andraikitra izay andrasana amin'ny mpitondra sy amin'ny ho an'ny vahoaka. Fa kosa mila mihosina, mila mandray anjara, mila mitondra ny anjara birikiny tsirairay avy tsika amin'ny fanaovana, amin'ny fanovana izay tiantsika sy andrandraintsika izay ao anatin'izany diaspora malagasy eran-tany izany. Mila ny soroka miara-milanja, tongotra miara-mamindra amin'ny fandraisana anjara ao an'ny firenena isika fa aoka tsy hitazam-potsiny intsony hoe aleo ataon-zareo ao izany satria hisy 60 taona manaraka indray any dia mety mbola ho pire lavitra noho zava-misy izao no hitranga ka noho izany dia manentana antsika rehetra Malagasy maneran-tany izay manana na dia kely fotsiny amin'ny anjara biriky izay azo hoentina na ara-tsaina na ara-kevitra na indrindra indrindra dia afoy ny fotoanany sy ny asany sy ny fiainany mba hitondra izay azony atao amin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara satria izany tsy ho vitan'olona iray, tsy ho vitan'ny vondron'olona vitsivitsy fa tsy maintsy isika Malagasy no manamboatra Madagasikara feno fanantenana ho antsika. Madagasikara dia manana harena marobe ary ny zavatra andrandraina dia mba ho harena tsy nofinofisina sahala amin'ny misy hatramin'izao fa tena harena hositrahan'ny Malagasy rehetra. Ka izany rehetra izany dia. Hananganantsika ny atao hoe firenena vanona, tsy mena-mitaha eo imason'izao tontolo izao, ka dia androany aho miteny aminareo hoe, ry mpiray tanindrazana amiko, mirary asaramanitra ho antsika rehetra, ho an'ny tanindrazana.